Fiadanan'i Jesosy daholo ho amintsika rehetra rehetra. Ny anarako moa Mamy avy aty Koety a, izay anisan'ny mpagnaraka fandaharana izay taritin'izy mivady a eto amin'ny Andramoka Izahao. Magnasa antsika rehetra rehetra mba hitsidika ity fandaharana ity. Ny anjara asako eto ry havana dia mitory teny a, mivavaka ny firenena ary vavaka fanombohany koa izay agnatin'ny groupe izay maharesy mifampitondra am-bavaka. Ny tenako koa ao anatin'ny groupe 6, groupe Kerobima. Dia magnentana antsika rehetra rehetra mba hitsidika ity fandaharana ity fa mampahery an. Misy fandaharana foana manomboka avy amin'ny latsinainy ka hatramin'ny sabata misy misy fandaharana foana eto amin'ny fandaharana Andramokaiza dia magnisa magnasa antsika rehetra rehetra mba hijery ity fandaharana ity dia tahin'i Jesosy daholo. Amen.